Vao fatateraka kosa indray natomboka tamin'ny tendron-droan'ny tiny zovon'ny Porte Ouverte karakarain-dareo avy eo anivon'ny Samva tafiditra anatin'ny fankalazana ny 20 taona ny orenany moa izany etsika izany akoatra io maro ny lalao isan-karazany karakarainy. Misokatra ny kiomaraina zany ny varavarana misokatra izay atolotry ny Samva ny vahoaka an'Antananarivo tsy vakivolo izay manazava hoe fa inona marina moa izany ny atao hoe Samva ary inona marina moa izany ny andraikitra sahaniny ary avy aiza ka ho aiza ny Samva satria hatramin'ny vina izany no ampisehonay ao amin'ny DLC ao Anosy. Androany moa izy nisokatra izany isorana be da be moa izany ireo mpanao gazety maro be tokoa tonga nanotrona ary ezaka ihany koa izy ireo hoe hitatitra n'izany vaovao izany satria andraikitra sahanina ao anivon'ny mpona moa izany ilay izy service publika dia tsara ihany tokoa ny mampahafantatra satria maro ny tena tsy mahalala hoe inona ny atao hoe Samva. Koa izay izany dia mbola manasa tsika rehetrarehetra tsy vakivolo manana fotoana kely ianao tongava mitsidika ao amin'ny DLC ao Anosy fa miandrana ao ny Samva manazava aminao tokoa hoe fa inona marina moa izany ny andraikiny raha ohatra ka hoe Antananarivo voakoja sy madio ny tanjona ary indrindraindrindra amin'ny asabotsy ho avy izao dia ianareo mpianatra rehetrarehetra tsy akanavaka dia manasa anareo izay sabotsy maraina tongava satria misy koa izany nyoronantsary izay ny fikarin'ny Samva sy ny mpiara-miombina antoka aminy dia ho alefantsika izany ao amin'ny DLC ao Anosy ihany koa. Tapitra amin'ny herinandro ity moa izany ny atao hoe varavarana misokatra fampahafantarana amin'ny lafiny ara-teknika hoe inona ny atao hoe Samva fa amin'ny herinandro ambony dia lalao fanatanjahantena ranoray manomboka eo mandritry ny roa herinandro be izao no atolotry ny Samva ny vahoaka an'Antananarivo koa. Ny jeu corporatif izany dia manomboka lakamisy zoma amin'ny herinandro izany hoe 16-17 ary ny alahady fahavalo ambin'ny folo dia manasa antsika hiaraka hiazakazaka isika miainga eo Anosy eo amin'nyloanan'ny tribunaly amin'ny valo ora sy sasany ny fiangana ary 7 kilometatra eo ny alavan'ilay circuit izany ahafahantsika miaraka mba miala voly manala azo izy ny ankizy amin'io andro lahady io. Fa itiny tena zavatra amin'ny lahady heriny dia 15 izany dia misy ny lalao goavana baolina lavalava izay ifanandrina moa izany ireo kalaza ao anatin'izany ao ihany koa ny ekipan'ny Samva fa omby efatra no amboara amin'izany koa mahereza tongava daholo eo amin'ny loanan'ny super musika izany Analakely no tapakila fandraisana anjara.